Salama aby koa! Anito tika hitantara ty miomba re tsy verena vaho hivoatsasy. Raiki-peo, vinolavola, ifoha talily na vaho io anay mazava loha. Hay hay faharazagny ela be taolo agny ezao nisy talily tsy fagnaligno tamy tainandro igny hoeky miohoky menarana miomba an-dRavoatsasy e navaho i Retsivery. Avaho lahialigna anio ty haren-dravembia mampahafohigny amy ty alala ty beko atao ty sairy, talily tonta ty bey, feie kede ty voasoratsy, izay anoagny talily ampeo hengoe tsara toy io. Ho fohy ty tane bey. Agnisa ty ampela naho ajalahy nanagne ty laza amy ty here naho ty hafanovolahy amy vavarano i Menarandray tamy ty fahake ty matoetoe. Le hire tsy very ro tantarae anandroandriagne mpagnaly ala atignana i renirano i Menarandray ey. Fitera i fifignabanao ro hivola anako no te magnandra. Ajalahy le hoe vazaha magnabaragne ty hafoty. Le mitsela falie ze ampela tendrek' aze. Tsy mipoly saontsy tsy roe vola, tsy toheren-dily ty vereke. Nanagne ty laza amy ty hafanovolahy mbe tsy nisy ty ampela nandà ty tsara'e feie tampetsy ty handroa-oly amy voatsasy. Bako tokagne ty vereke, mpagnalialy miarak' agnombe agn'arivo, be arofo, misatso-bory, holitsena ty hana'e, foly agnombe ty sarimbo'e, volamena naho volafotsy ty rava'e, pilitsy naho lefogne ty an-tagna'e. Ajalahy mpirohaka, magnambone arofo, tsy mety ama'e te toheregne fa manalatsa aze hare. I Voatsasy e, ampela malaza amy faritsy Anjohy mahazo i Tsagnoroa igny hoeky, amy tanàgna atao Ankelohelo zay. Tsy misy mandako azy amy ty hasoa tarehy miala amy masoandro i feie tsy manoin-dahy anio, tsy mete vondregne, ampela magnadra-tegna. Ampela mpihamigny, foly agnombe ty siki'e volamena naho volafotsy ty mameno ty tagna'e. Avaho lahy aligny anio ty mamondry aze, mangalak'aze valy faie tsy toigne. Tsy te miavogne ezao, sagnatria ty tsara, magnambane fa mipay lahilahy magneva aze naho eva'e. Ampela tsy tay jonono mitreka, tsy voatarike ty hafanovolahy, hareagna. Heveregne fa ampela mendreke, magnadra tegna ty tsasy sady mbe hoe vasian-ka ty hasoa'e. Mandrake ty anito, ezao, entegna agn'ohatsy, ama ty ampela somondrara soa fagnevan-droy ao ty voatsasy. Hohino, ama ty andro samosa, berabera andro amy izao ty retsivery anahare amy ty dogaleha an-tanàgna eo te ie misy ampela mipetsak' an-daforia menaran-draegny, i voatsase ty agnara'e. Ie re jahaly, nampanasa'e an-drene'e ty akanjo'e. Fohi' o tane amy izao i rakembay te ie, Ho aia iheo t'ie nampanasa'o ty lamba'o toagneo? Iraho nene o re haname o ampela malaza i voatsase ty agnara'e zao ho rantoeko ho vinanto'areo. Nihalale ty rene'e te ie, Ko mandeha agne rehe vereke tsy ho salatse fa tsy manoin-dahy anio ty laza o ampela zao. Le ireke tsy nimete avao fa handeha. Ie re Alimareke mielizava amy zao nidian-tsokotry Behofaky, nagnombe hana, nisaravim-pilitse naho lefogno, nagnombe satsobory, volafotsy naho volamena. Nikatseak' amy zao re, magneno tivoke poneake an-kelohelo. Namanta Ezao an-kiririsa i voatsasi'eo. Injoy t'indaty hoe ty sambe-rene. O sambe-rene'eo mpanompo i voatsasy. Tsy ho ndaty igny here fa igny re tsy very zao, ano hoe do ty maoky tsy ty fatsazy fa ananjoanjiagna an'igny. Natao hoe do amizao ty maoky. Talilio aba ty lia oa tsy samberene fa vognogne raho hitsano. Iraho hoa re tsy mana-talily, avy fe tsy avy ho ambahinin-dray, tsy avy ho ambahinin-dreny, fa avy ambahinin-dravoatsasy. Naho an-tragno ao re, akaro. Ireke hoe tsy samberene tsy afaky mandray vahiny fa siloky. Atoroay hoa re ty misy azy, izao ndre siloky re, fa iraho ka hiriky an-daforia agny fe niavy atoy. Nandesigny amizao agnandromba i voatsasy ao. Midira hoe ty tsasy ety ambahiniko. Natao amizao i famonjeagney, poka avao ty haligny, tsy afaky ty tsasy. Le ty hoeky ty natao'e te ie, Iraho tsy malaigny azo ve reky, fa o andro androany izao ro mbe faly aho. Naho niavy alakamary rehe, niambahiniko fe iha niavy alimariky toy, Tsy mety amako fa mbe siloky raho. Atao efa laigna azy raha manao igny nitorifiky re holy. Fe ko moly rehe, hoe ty voatsasy efa ingo ty fandreagne, ingo ty ondagne, miroroa rehe. Ty andro toy ka mandrombogne ho avy oragne. Atoroay hoa re tafia menarandra fa iraho tsy maintsy moly. Maraindray re vaho moly fa halegne ho andro o biby io sady mamore pasagne ty menarandra ty ao. Tsy tagna amizao re fa holy. Naho fa nahita igny ty voatsasy nagnorik' azy amoron-drano agny nanambetambe fe tsy afake re. Lasa amizao re namakivaky menarandra. Mipolia rehe kolahy hoe ty voatsasy fa ho vali'o raho. Teako niheo fe raho ro mbe siloke. Aia hoa re, moly avao raho. Mifogne raho vereke, mipolia rehe maraindray vaho moly, fa laleke nio rano igny. Nirobok' amy zao re, efek' ambania'e ty menarandra, mipolia rehe vereke hoe ty tsasy. Efek' agnaragna'e ty menarandra, mipolia rehe kolahy fa handry ama'o raho. Raho nio voatsasy tsy miheregne le mijera ty tsikosendrako. Efek' ampiaragna'e ty menarandra. Mipolia rehe vereke, lignaso ty alakamary maray, atao malaign' azo vao aho fe tsy akore hatao fa siloko. Nalipy i menarandra amy izao re. Fohy toreo ty voatsasy, fa igne ty lahilahy mba nitea nahakengo ty fo'e fe ie tsy anjara'e. Finao i menarandra amy izao re, ezao, le havilasy ro nitongy. Ho retsy very eo araky talily toy ajalahy mahamilaogne fe nahave fagnoharagne manao tihoeke, Rano tsy atao hay, vazaha tsy atao zatsy. Sady naho fa tomotse ka i androy, ndrao laletseo naho mitia fa tsy mahafaty. Tsy raha tagnate ty vetsevetse anio te ie handeha hamono tegna, fa ente-keloke re le tsy nihambahamba amy ranobey. Niente-po fa atao'e malaign' aze, magnambane aze ty voatsasy, mone zao ty tsasy te aze fe ie silo. O siloko tsaraegne etoagneo, ezao, tsy hasilo tazomoka, tsy hasilo tazomahery, fa hasiloke mileotsy. Tsako asotry koahy, tsy vehagne tsy hangegne, ezao, azo'areo ty tiako hambara. Lehefa nivilasy amizao re, natoly i menarandra ami'ty tafiagna fampinogna agnombe, zoe ty ajaja hampinogne te ie, Itia misy ndaty mibalofok' ami'ty anjo alakamary. I voatsasy i ka nikoik' an-tanà' iareo agne nangalak' indaty naho fa niha'e te nandese menarandra re, hikodebe aze mindre ama'e. Nilay amy izao i ajaja nampinogn' agnombey an-tanàgna aman-droae agne, nitalily. Atia baba ho re misy ndaty maty amoron-drano ao fe tsy haiko fa mbe tsy nateako marine fa matahotse raho. Lasa amizay rongahe nivazoho i raha manao igny, abeo e nahiry tsy very. Hi hoe re, i ana fifignabo i lasako raho. Nikoike ndaty maro an-tanàgna agny amizao re hikabijy raha manao igny. Mbe tsy ampy maignive ka, irike ka ty ry voatsasy samby niaraky daban-draha io. Abeo e naho toy vilasy vata'e ty vereke. Fohy toreo re, fe nahavia i ohatse manao ty hoekey, Olikolindoha tsy mahafa-keloke, tagny lava tsy mahantaka vilasy. Akore koahe hoe maro io ty ho talily fifignabo amy ty havilasy re tsy vere toy? Aha hoe tane bey taliliagne re fa toe hatao akory io? Le to e niavy amy fifignabo agne ty iraky. Ndao tika ho irakey fa misy fivory ty amy narandragnao. Intao ito ho arefe fivory ino zao fa ho endramiriatsika ty holiko. Aha hoe irakey fa ao mahonigna aze. Le to e nagnavelo ty roandriagna fa hamonjy fivory koahy. I avy aloha agne rey nisy raik' amy irakey amy izao nanao ty hoeke amy fignabo te ie, Aiheo i roandriagney le fo'oy hinanako raketa fa kere raho. Le to e te ie nimeagne Atao hamono tegna re naho mahafohigne ty vilasy ana' i bahotokagney, izay nikaviragn' i lefo'ey io fa natifehie natao am-pitake. Le toe koahe te niavy an-tafie menarandra ao re, nivovoagn' amy zao te ie. Ko miharovetse rehe roandriagneo fa mate ty re tsy very. Le toe niharovitse ry aba ty fifignabo fa sarotsy ty havilasy ty anake. I ana efa novolahy ho are, e vain-kareagne, e vaim-bolamena, e vaim-bolapotsy, e vain'agnombe ro nifohe ze Zagnahare zay napitsok' amako. Ty narazoko ahy ty havilasy re tsy very mba tanàgna. Vory maro i dogna ambone dogna ambany hikabeja ty miomba ty havilasy re tsy very. Nitantara amizao ka ty voatsasy, Ehe hoe tane bey, tsy hitako koahy ty tahy o ajaja o, fa votsoro'areo. Bahaka amizao re, fe izao hare le hezoto ty arofo'areo ka, iraho tsy valiry tsy very, f'y niteako re, le hemety ama'areo, hanao re mavoign'anjokeko raho. E hoe ty Rae, Naho izay anaky ty zoto ty fo'o tsy sakana'ay. Namory lahialegne indraike ka ty fifignabo i Kabija ty handevegna gny vereke. Haleveko an-tragnoko ao are o anakoo. Tsy fomba zay hoe tane bey fa lonaky ty fandevegnan-droazantika haehae fa tsy tragno. Ahy hoa re naho tsy mety zay, aleviko am-balako ao anako ho hitako isan'andro. Tsy fomba zay hoe tane bey fa paiavo ka ty hafa. Heky hoa re, aleviko an-dalagna eo areha reo anako ho hahonina ty maro toy azy. Ie koa izay hoe ilay halegne. Le toe koahy namboarigny ty loneretsivera amoron-dalagna eo. Le ao ty roakemba magnavelo, le mitsangagne he naho mahaonigne ty lonevereke. Mandrake ty anitoko ahy ezao, tantara sarotsy, ravaigny Androy ao. Ampahafohine ty ondaty bey, ampahafohine ty mpisafiry, ampahafohine ty talily, ampahafohine ty sairy ty mahakasiky re tsy very naho voatsasy. Tsy mijanogna talily avao ani re fa misy ka ty anatsy afake ampitaigny. Ty fireharehagne naho ty habosehagne, ty fieboeboagne mety hahafaty tsy ampe maigny io. Zay ty tantara re tsy very naho voatsasy, ezao entigna agnohatse mandraky ty anio.